Tamin'izaho tao amin'ny tvm, tsy nijery intsony ny tvm. Perte be. Nefa raha tamin'ny fotoanan'i Marimar izany hoe za no mpanolotra TV, mpanolotra vaovao alohan'i Marimar na aorianan'i Marimar, efa nalaza be ohatran'ny joely kely. Dia tamin'izaho tao amin'ny tvm, Tsy tsisy mijery izy e. Tena hoe rare be zany hoe mandeha eny an-dalana ianao dia mba misy mahalala hoe ah iny le anona. Indray mandeha zay tao amin'ny vidy zavatra tao amin'ny Carlton, mpanakarena tsinona. Tao amin'ny pâtisserie tao amin'ny Carlton, satria eo ampita eo ny TVM dia eo mba manao hanina kely e. Dia nisy ramatoa iray zany niaraka tamin'ny zanany. Ao zay hozy izy, ity zanako ity hozy izy mba haka sary hiaraka aminy aho. Gaga be aho zany hoe mpijery tvm be ve ity zaza ity? Dia sady faly aho zany mba sady courage ihany aho nefa ohatran'ny sceptique ihany aho hoe hafahafa. Hoy izy hoe dia nanontany aho zany sady miomakomana haka an'ilay sary ihany aho fa za hoa no iza? Mba tiako tenenin'ny vavan'ny zareo zany ilay izy hoe hitanay tamin'ny tvm. Nga tsy ianao le Joseph Dafy? Nga tsy ianao le Joseph Dafy? Iza hoe aa tsy zaho aho io. Dia tsy naka sary ry Lelika. Tsy naka izy fa lasa izy nandeha. Dia hoy za tany an-tsaiko hoe. Mita tenisany zay. Mbola halaza a! 30 euros vao mahita anah. 30 euros. Joseph Dato, Joseph Dato.